Onatin rofatra dim vokasika ny fikatonana ifatibony izy ny santatra izany fikatonana izany tamin'ny 15 andro voalohany mbola nanantanitra ny filohan'ny republika Andry Rajoelina tamin'ny lahateny nataony ho an'ny vahoaka malagasy ny alahady 18 ny volana april 2022 fa isany natonga aretina varianta any amin'ny faritra Sofia ny mpianatra avy eto amin'ny oniversite ny Majanga ny azo ny faritriny voakasikireo fepetra rehetra mifandraika amin'ny lahateny ny filohan'ny republika araka izany ny tapitanana ny Majanga sy ny faritriboeny Raimantolo tsy ny andrela fa anio alatsinainy maraina ihany raikitra ny fivoriana ho an'ny CRCOboeny eny amin'ny toeram-pivoriana izy ireo eny amin'ny hôpitaly Mahabibo raha ny fampitam-baovao fantatra avy eny an-toerany dia akafanapa-kevitra izy ireo iaina ny vahoaka eto an-tapitanana ny Majanga sy ny faritriboeny Raimantolo mandritry ny 15 andro manaraka atreto aloha tsy mbola misy ny fampitam-baovao mikasika ireo fepetra ireo moara teo mbola ho anatin'ny fivoriana tanteraka re tompony andraikitry ny fahasalamam-bahoaka sy ny mpitondra fanjakana andrasana araka izany ny fanambarana ataon'ny CRCOboeny ahafahany vahoaka ny Mahajanga indray manaraka ireo fepetra iainana ao anatin'ny 15 andro manaraka.